Ny zavatra angamba, ny zavatra tsy nety angamba dia ataoko hoe mila mi-travailler tsika techniquement satria rehefa hita fa mihaona amin'ny équipe haut niveau europeana ohatr'ireny dia ny exigence ana technique, ny technique teneniko eto zany ny passe, contrôle important be, dia mila miezaka tsika satria raha te raha te raha te hivoatra. Dia amin'ny match ohatr'ireny zany no no ilaina betsaka e. Eo amin'ilay justesse zany. Justesse technique surtout satria match tactique be nge. Après match nul angamba mérité ny résultat. Bon tsy maty penalty misy fomban-javatra fa lesona maka lesona amin'ny mety satria tsy betsaka ny équipe afrikana milalao ohatr'ireny. Sambany antsika nanao tamin'ny équipe europeana dia anjaran'ny joueur tsirairay zany no mampiakatra ny avo technique any rehefa le match ireny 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 natao hoe match de haut niveau zany. Hita hoe bloc compact be sady discipliné a. Ouais, zay natao zay nataoko hoe baolina haut niveau. Dikan'izany mila mampiakatra ny avo technique any daholo tsika fa en général c'est on a fait un très bon match malgré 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 le Lasa CAN sa hono? Non, CAN ny tanjona tsy miova ka, tsy tsy mampiova ny tanjona ny ny faharesena. Nandreraka fotsiny hoe casser les spirales série nataontsika en cours, casser les les spirales fa ny tanjona tsy miova, tsy mampiova n'inon'inona ny résultat na na resy ary zay faly satria réussi stage même si na de ataoko hoe resy ary angamba be dia be ny zavatra positif, ny zavatra na négatif fo hita fa fanatsarana anazy angamba ny.